Ampitsikina indray tompoko lasy tompoko vavy ny anolorana ny arahaba piraritsoanao amin'ity alin'ny zoma faefatra amby roapolo ny volana janoary taona roapolo sy roa arivo ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ma TV anao ka asena mpanajana anaraka ireo vaovao niangony ny mpanao gazetinay. Ny vaovao misongadina tamin'ity androany ity no isataratsika ny vaovao amin'ity alina ity. Nandray fanapahan-kevitra ny teo anivo ny gouvernemanta androany nandritra ny filan-kevitra ameana natao na ny conseil d'urgence fa tafiditra ao anatin'ny firenena iarambona voajanahary isika eto Madagasikara ka nisy ny fanambarana voinam-pirenena no ireo andro ratsy niteraka orambe sy niteraka voka-dratsy tamin'ireo faritra maro teto Madagasikara izay namoizana ain'olona maro mihitsy. Miantso vonjy amin'ireo malala-tanana rehetra araka izany ny fanjakana malagasy ny andinindinizay ao amin'ny fanadihadiany velogisina. Nandritry ny filan-kevitry ny gouvernemanta androany no nandraisana fanapahan-kevitra fa tafiditra ankaterena noho ny loza voajanahary ny firenena malagasy. Vokatry ny andro ratsy izay nisy teto Madagasikara nandritry ny andro vitsy no nahatonga ity fanapahan-kevitra ity. Noho izany dia mandefa antso ny firenena malagasy amin'ireo mpiara-miombonantoka na teratany na vahiny amin'ny fanampiana vonjy maika. Nirana malala moa eto amin'ny firenetsika androtona zao ny faritra anankifito eto Madagasikara dia mitondra paketra noho ny otsakorana tao anatin'ny andro vitsivitsy izay. Izay rehetrarehetra izay natonga ny filan-kevim-pirenena nivory namakafaka ny zava-misy ary nijery avatrany inona daholo ny vahaolana tsy maintsy hoentitsika mba hiatrehantsika ireo sedra ireo. Nijerena tao anatin'izany fa mihoatra ny valo alina ny trabony eto Madagasikara any ho any amin'ny raika amby roapolo any ny pretan-drazana izay maty noho ny nateraka ny etriketrika ny natiora. Roapolo any mbola tsy tapopoka amin'izao hatramin'izao. Zany rehetrrehetra zany no lazana fa tena miloza izay mianjady eo amin'ny sehatry ny ateraka izay otsorana izay dia be dia be amin'izao fotoana izao. Napa-kevitra ny filan-kevim-pirenena mba manao fanambarana ny mahakasika ny hoe tsy maintsy hiditra atsika eo anatin'ny zany fanambarana zany ny sinistre national manomboka androany. Izay no natao mba ahafahantsika tena manetsika ny fitaovana rehetra ampelantanantsika mba ahafahantsika mamonjy miaina, ahafahantsika manarina ny voka-dratsy ny loza nateraka natiora izay hitatsika fa ny otsakorana dia be dia be ny lalana tapaka amin'izao fotoana izao na ty amin'ny RN4, ny RN6, ny RN7, ny RN1 bis, ny RN3A, ny RN34 rehetrarehetra dia tapaka daholo amin'izao fotoana izao. Izay no mahatonga antsika tsy maintsy nanao an'izao déclaration du sinistre national zao izay niraisina teo anivon'ny filan-kevim-pirenena misahana ny dandimoloza sy ny loza ka ho rakety ny gouvernemanta amin'ny filan-kevitry gouvernemanta amin'izao fotoana izao. Faritra fito teto Madagasikara no nitondra taketry noho iny andro ratsy iny dia i Sofia, Aloatra Mangoro, Boeny, Betsiboka, Melaka, Analamanga ary Diana. Raika amby roapolo ireo namony ainy, roapolo ireo mbola tsy tapopoka ary valo alina ireo trabona. Maro ihany koa ireo lalam-pirenena no tapaka noho ny fiakaran'ny rano. Pejiny politika kosa indray dia mankalaza ny fahatelopolo taonany ny antoko politika avy nisy ny hetsika nanokafana izany tamin'ny alalan'ny fionambe izay nitontosaina tetsy amin'ny trano fandraisam-bahiny tetsy amin'ny Carleton Anosy androany. Isany nanatrika ity fotoana fankalazana ny fahatelopolo taona ity moa ny filompanorona ny antoko avy dia tsy iza izany fa Norbert Lala Ratsirahonana. Teo ihany koa ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina voafidy avy amin'ny antoko avy tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina no tanterahana farany teo. Ny andindiny izay ao amin'ny fanadihadiany Vola Ravoavy sy Tsiry Rakoto Arsan.
velona ary misy ny antoko avy ery politika faefatra eto amin'ny fitondrana ary manohana ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao izay tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ireo no anisan'ny nambaran'ny filompanorona Ratsirahonana Norbert teo anatin'ny lahatenin'ny fanokafana ny feonamben'ny avy miatrika amin'ny 70 taonany izay nitotosaina tetsy amin'ny Carleton Nanosy. Aza hoe ny toaka avy amin'izao fotoana. Ny atoko avy dia nametraka ary farivona tamin'ireo atoko samihafa nametraka izao fitondrana tarihany président Andry Nirina Rajoelina izao. Raha raisina ohatra fotsiny ny vokatra azo tamin'ireny fifidianana fiodinana faharoa tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika ireny. Tsy mitsangamenatra ny atoko avy sy izay mpiaradia aminy niaraka tamin'ny mpanohana Ngia Rajoelina era Madagasikara ny atoko avy fa tany Betuiko manokana ny raisiko tany Betuiko eny izay misy ny député Jean-Jacques Rabendriny Almé Ravive ngamba ny 700 commune ny Betuiko eny dia Almé Ravive daholo. 200 no vato azo Ngia Rajoelina tany Betuiko tany amin'ny district ny Betuiko vato 9,5 alina no azo tamin'izany. Anisan'ny nandray anjara ary niatrika amin'ny feonamben'ny avy miatrika amin'ny 70 taona ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina avy lany tamin'ny fifidianana tamin'ny 7 novambra teo. Nampatsiahy azy ireo ny tokony hanajana ny foto-kevitra hijoroan'ny avy ao anatin'ny fanajanan'ny demokrasia ary ny tany-tandalàna Andriamato Ratsirahonana Norbert. Akoatran'ny hoe asa vita ny fampitsarana izay mazava tsy mila fanazavana ampiana indray dia misy foto-kevitra 3 na 4 hijoroan'ny avy dia ao ny fanjakana tandalàna. Fanjakana tandalàna tamin'ny taona 7,990 no fanametraka tao anatin'ny sata amin'ny fiazy ny avy izany atao hoe fanjakana tandalàna zany. Eto dia sotra manokana ny ben'ny tanàna Antananarivo izay nanambara tamin'ny fotoan'andro nametrahana azy hoe ny zavatra takina amintsika vahoaka Antananarivo sy ny mpiara-miasa ao amin'ny tanàna Antananarivo dia ny fanajana ny lalàna ny fanarahana ny lalàna. Dia raha azo manokana satria dia nitovy hevitra zany zay fanajana ny lalàna tsy maintsy tanteraha. Norbert Lala Ratsirahonana dia nitsodrano ary nanamarika fa manana jidy mampandroso vahoaka ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina. Ahafahan'izy ireo manatanteraka ny asany dia natolotra ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina avy ireto ny boky manazava ny andraikitra miandry azy ireo ary mety mametoro lalana samihafa momba ny famolavolana teti-bola na fanaovana ny fanapahana samihafa eny anivon'ny kaominina. Fatapitra androany kosa ny 4 volana nomena ny gouvernemanta mikasika ny fanovana ny mpikambana eo anivon'izay gouvernemanta izay dia ny filoham-pirenena ihany no tompon'ny teny farany. Nanamafy izany androany ny solombavambahoaka voafito ao amin'ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga. Ny filoham-pirenena no manana ny teny farany amin'ny fanaovana tombana ny minisitra ary manendry mikambana amin'ny gouvernemanta hoy Ramatoa Lanto Rakotomanga député ny boriboritany faharoa. Nosorotan'ity parlementaire ity kosa fa miandry asa mivaingana amin'ny vahoaka ahafahana miroso amin'ny fanatanterahana ny drafitra fanandratana ny Madagasikara dia heveriny fa tokony olona amin'ny fanaran-kevitra amin'ny filoham-pirenena ao anatin'ny gouvernemanta manandratraikefa ary tena tokony andraikitra. Amin'ny mahasolombavambahoaka ny tena dia miandry asa ny firenena satria efa hita ny ezaka maro be izay ataon'ny filohan'ny repoblika, ataon'ny fitondram-panjakana fa misy hita ihany ireo mpiara-miasa sasany eo aminy izay somary mitavozavoza kanefa ntsika zao raha iny heritaona voalohany iny nijerena dia efa nanao tatitra ny filohan'ny repoblika ary maro be ny asa izay vita fa mbola folo avoen'izany ihany koa ny asa mbola hotanterahana ao anatin'izay zavatra izay ka eto zany ny tenako dia tokony isy ministra afaka tandem zany amin'ny filohan'ny repoblika aloha voalohany indrindra ary ministra mba manapa-kevitra mandray anjara ary mandray andraikitra ao anatin'izay zavatra satria ary tsy anilika andraikitra indrindra any amin'ny filohan'ny repoblika satria teo dia niarahana hita fa misy ministra sasany dia mihitsiny amin'ny interview izay ataony manilika andraikitra any amin'ny filohan'ny repoblika nefany dia andraikitra ny tanteraka izany
ka tia dia ataona ny asa ity mila mioty vokatra ny vahoaka malagasy. Androany nitapitra ny 4 volana nomenan'ny gouvernemanta taoriany tomba nizaka natao tamin'ny mpikambana ny gouvernemanta andrasana amin'ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena amin'ny fanovana gouvernemanta ny azo antoka dia tsy maintsy hanendry minisitra ny raharaham-bahiny ary nisitry ny angovo vaovao ny filoham-pirenena ireo toerana ireo izay minisitra mpisolo-toerana no mitazona azy amin'izao fotoana izao. Fa ikisaka etsy amin'ny lapana nosy kely isika ao anatin'ity fanadihadiana ity. Mangataka hatrany ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny loholona amin'ny tokony anafoanana ny didy volana noraisin'ny filoham-pirenena tamin'ny herintaona. Tsy mbola nisy ny fankatoavana izany lalàna izany izay tokony andalo teo anivon'ny parlementaire ka izay no antony angatahan'ny loholona ny fanafoanana izay didy volana izay fanadihadiany Velo Gislin. Fandikana ny lalam-panorenana ny tsy fanarahana ny didy avoakan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hoy ny loholona maromaro tetsy amin'ny lapana nosy kely. Ny avy eo anivon'ny gouvernemanta izay tsy nandefa ny ratification an'ireo didy volana izay noraisin'ny filoham-pirenena nefa voadidin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana anao izany no antony nanaovan'ireo loholona izany fanambarana izany. Antenimieran-dolona tany amin'ny ACC izay manamarika ny fisian'ny tsy fanajana ny lalam-panorenana. Zany dia mahakasika ny fahefana manokana nomena ny filohan'ny repoblika izany hoe ny pouvoir de légiférer tamin'ny taona lasa folo mbola tsy tafatsangana na tsy mbola voafidy ny mpikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena ka rehefa tsy nitsangana io androm-panjakana mpanao lalàna miaraka amin'ny antenimieran-dolona io dia nanaiky ny antenimieran-dolona mila tsy ahivon'ny tantara izany fa ny antenimieran-dolona no nanome fahefana ny filoham-pirenena ny amin'ny hoe rehefa voafidy kosa ny antenimieram-pirenena izany hoe miara-misy mandrafitra ny parlementa malagasy ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-dolona ka tonga ny fivoriana ara-potoana faharoa farany teo tamin'ny taona lasa dia tsy maintsy miverina anaovana ilay fankatoavana na ratification amin'ireo antenimiera roa tota ireo ilay ordonnance ny raisin'ny filohan'ny repoblika izay nanomezana azy fahefana nampindramana azy fahefana mba ho zary lalàna ara-dalàna ankatoavin'ny antenimera roa. Mangataka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana mba anafoana tsy anakery ireo didy volana ireo ny mpikambana ao amin'ny antenimieran-dolona. Efa nandefa fangatahana ny amin'izany moa ny filohan'ny antenimieran-dolona Rivo Rakotovao miandro ny valiny avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny rehetra. Eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany dia anatanteraka Zaikabe etsy amin'ny trano fandraisam-bahiny etsy amin'ny Carlton Anosy Rampitso ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Etsika hanaovana jeritodika ny toe-draharaha politika sy ny vina ary ihany koa andinihana ny raharaham-pirenena. Ao anatin'izany ihany koa no ametrahany RMDM ny paikady hatrehana ny sehatry ny fanoherana amin'ity taona 2024 ity. Angom-baovao ny Lovaramanatsoa Christian Rakotondramanga. Zany zao mitarika azy hatramin'izao ny fanoherana ara-dalàna tsy ara-dalàna io teny io zany hoe ara-dalàna ny vahoaka tsy ara-dalàna eo anatrehny ny antenimera aloha hatramin'izao no nanapa-kevitra fa hanao fitoanan-doha ny asabotsy zany manomboka amin'ny sivy asabotsy zao manomboka amin'ny sivy dia izay hafarany eo hiafarany. Mazava ho azy amin'izany fa izahay mpikarakara dia manasa ny ireo olona londohany amin'ny fanoherana rehetra izay tsara sitrapoka kely ho avy mba ho tonga hiaraka dinika sy hifanazava ao anatin'io fivoriana io. Fa ny tena zava-dehibe moa zany dia ny fampiarabana ny fijerena ny zava-misy koa raha teo inona ny zava-misy sy ny azoana manao tombana n'izay herintaona izay niarahana teto izay inona ny vita inona ny nampanantenaina ary inona kosa no solafaka ka hiverinay fa adidinay ary adidy mavesatra ho anay mpanohitra no
mijery tsara mandalina mandinika manakafaka tsara ny raharam-pirenena mba azahoana tsy manao fanoerana mpitolo fotsiny fa milaza zava-misy sy fanomanana ny ho avy ka rapitso zany ao amin'ny karitaonina nanaovana an'izany manomboka amin'ny 7 ora. Mafapana kosa ny toe-draharaha ao Toamasina taorian'ny fitifiran'ny mpitandron'ny filaminana ny mpianatra iray avy any Atsimo Atsinanana nandrato fianarana ambony ao amin'ny oniversite any Barikadimy. Tezitra ny ray aman-dreny azy io, tezitra ihany koa ny zanaky Atsimo Andrefana manoloana ity vonolona izay nitranga ity, mitondra fanazavana Andriamatoa Tabera Andriamanatsoa. Nisy zanaka sud-est zany mpianaka tao Barikadimy mpiavana aloha ny ray première année ny ray mivohiditra amin'ny université tamin'ny vendredi lasa teo mba nivoaka mba vendredi magnifique fa ny zava-loza dia nitifirina mpitandro filaminana io zazy io dia lazainy dahalo tezitra ny ray aman-dreny ny sud-est tamatava ao amin'izao fotoana zao fa andao aloha andefa vita tamin'ny afaka omaly ny fandeverana dia efa verinao izy zao dia ho isy zavatra zany protestation zany tena atezerana amin'ny zavatra ataony ray aman-dreny sud-est zay nasona ny ray aman-dreny rehetra sakanavaka na ray aman-dreny afa-pivoatany izy na ray aman-dreny eran'ny Madagasikara ka sy manaika ny zavatra ohatran'io izazy io zany dia ho avy ny firenena mety amin'izy roa lahy eo mety ho lasa président république satria mpianatra université io mety aminazy io lasa amin'izy fa ny tena mampalahelo dia mbola sy niteraka zany dia fa lasa zay andrendreny ray aman-dreny ka sy ekeny zay avy amin'ny simasinananazy zany indrindrindra faritany fianarasoa indrindrindra fa ny RDM zay sy manaika zavatra sy mandeha ohatran'izao ka ho hitasika eo ny toiny eto zay dia manao asoavy ho ampirina fanjakana omeo anay sud-est saritany fianarasoa izy io tivitry io tokony fantatray ary eto dia manao asoavy ho ame zanaky fianarasoa manontolo sy anaikan'io ary ho any vahoaka malagasy manontolo indrindra mpanao politika sy anaiky zavatra mitranga ohatran'io. Lafomba vao hafa kosa indray dia nahemotra Rapitso Sabotsy fa 2020 ny volana Janoary ny fiakaran'ny Tale Jeneraly ny Kromita Malagasy manoloana ny fampanoavana eny amin'ny tribonaly misahana amin'ny ady amin'ny kolokolona ny paka raha tokony no totosaina tamin'ity androany ity izany. Mikasika izay raharaha Kromita Malagasy izay no arahantsika ao anatin'ity fanadihadiany Vola Ravoavy sy Tsirra Kotorson ity. Misokatra ny fanadihadiana mikasika ny raharaha Kromita Malagasy taorian'ny fakanambavana nataony teo anivon'ny polisy ekonomika ny Tale Jeneraly ny orinasa Kromita Malagasy teo aloha Rakotorsoa Arsène Jean de Dieu. Androany tokony niakatra fampanoavana eny amin'ny tribunal misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny paka eny 67 hektara ity Tale Jeneraly ny Kroma teo aloha ity saingy niemotra Rapitso Sabotsy zany. Raha tsy ivina ny talata 20 janoary lasa teo ny sambonina teny amin'ny toeram-ponena ny teny Ambomanga kely Rakotorsoa Arsène Jean de Dieu Tale Jeneraly ny Kroma teo aloha voapanga noho ny fanodiko-dinam-bola mihoatra amin'ny 720 miliara ariary no anisana nenjena itotompona ndraikitra teo aloha ity fa nenjena izay nambara mpisolo vavazy fa trosan'ny orinasa Kroma noho ny tsy fahaiza-mitantana io mbola baben'ny orinasa hatramin'izay sy nateo azy. Nambaran'ny mpisolo vavany Rakotorsoa Arsène Jean de Dieu Tale Jeneraly ny Kroma fa betsaka ny tsindry sy baiko nahazo an'ity Tale Jeneraly teo aloha ity avy amin'ny filoham-pirenena farany teo ary anisan'ny antony lehibe nahatonga azy nametra-pialana amin'ny volana aogositra 2024. Anisan'izany tsy nanekeny anatanteraka amin'ny fanaovana soni ny taratasy fifanaraha-piara-miasa amin'ny mpandraharaha vahiny iray izay noveriny fa tena famarotana tanindrazana tsotra izao. Fifanarahana izay tateoriana vita soni ary antony nahatonga ny grevy mpiasan'ny Kroma tamin'ny Breville na ny teto Antananarivo ary nampikorosoana ny orinasa. Nambara mpisolo vava ny Tale Jeneraly ny Kroma teo aloha ihany koa fa efa nisy ny fanadihadiana nataon'ny Bianco tamin'ny taona 2024 saingy tsy nisy ny zavatra hafahafa na maloto dia niraviny izany. Amin'ny fisiana fanadihadiana vaovao izao dia mangataka ny hainoana sy ampihetsoana ny filoham-pirenena teo aloha farany ary mitaky ny Haute Cour de Justice handray an-tanana ity raharaha ity mba hahafantarana ny tena tompona ndraikitra ny mpisolo vavan'ny Tale Jeneraly ny orinasa Kromita Malagasy teo aloha Rakotorsoa Arsène Jean de Dieu.
eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny anivelany kosa indray dia tsy mitsahatra miroborobo ny fifandraisana misy eo amin'ny firenena Repoblika Etim-bahoakan'i Chine sy Madagasikara ary misandraka amin'ny sehatra maro izany fantatra ho maly nandritra ny lanonana nentina nanamariana ny fetim-pirenena sinoa izay notanterahana teny amin'ny masoivon'ny Chine eto Madagasikara fa nisy fiakarany 700 ny fifanakalozana ara-barotra tamin'ny taona 2010 sy 2020 iny. Fanadihadiny Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanevo. Nahatratra 2 miliara faingo 700 tapitrisa $, ny abetsaky ny fifanakalozana ara-barotra teo amin'ny Chine sy Madagasikara ny taona 2010 sy 2020 raha ny fanamariana izay netiny lehibe ny masivon'ny Chine miasa sy monina eto Madagasikara. En 2019, le chiffre de commerce sino-malagasy atteint 1,460 millions de $. Le taux d'augmentation est 7%. La Chine est le premier partenaire commercial de Madagascar. Et pendant cette année, beaucoup de projets ont connu des progrès. Arak'izany, dia Chine no mpiara-miombonantoka ara-barotra voalohan'ny Madagasikara. Tsy eo amin'ny sehatra ara-barotra ihany no misy izay fifandraisana izay. Tetika samaso no nahitana fivoarana raha tsy laza afa-tsy ny foto-drafitr'asa sy ny tetikasa samihafa eo amin'ny sehatra sosialy sy ara-pahasalamana. Taona manatantara ho an'ny Chine iny taona 2010 sy 2020 iny izay nanamariana ny faha-70 taona nijoroan'ny Repoblika Etim-bahoakan'i Chine ary nahitana fandrosoana tao anatin'ny fotoana fohy satria dia vahoaka 700 tapitrisa no afaka tao anatin'ny fahantrana. Ny tanjona amin'ny taona 20 sy 2020 ity dia ny anafaka ny vahoaka rehetra ao Chine ao anatin'izay fahantrana izay. Betsaka ihany koa ny fiarah-miasa afaka ho amafisina miaraka amin'ny Madagasikara. No antitra anteriny lehibe ny masivon'ny Chine miasa sy monina eto Madagasikara fa vonina hatrany izy ireo anohana ny fampandrosoana ny Madagasikara. Et la Chine est prête à soutenir et accompagner le développement de Madagascar. Nanome voninahitra ny lanonana omaly ny filohan'androm-panjakana maro sy ny mpikamban'ny gouvernemanta. Ny ben'ny tanàna Antananarivo kosa no nanao ny lahateny ary no ararotiny izany fotoana izany iantsona ny fiarah-miasa amin'ny sinoa. Les besoins d'Antananarivo sont importants. Tout est à faire ou à refaire. Et donc nous avons besoin de l'aide de tous. Il y a urgence, mais il y a aussi besoin de reconstruire. Ça va prendre plus de temps et je compte sur l'aide et le soutien du gouvernement chinois et de la communauté chinoise pour le faire. Betsaka ny filana raha ho an'ny tanàna Antananarivo satria dia betsaka ny fanamboarana tokony atao raha ny nambarany. Mananteny izy fa isy ny tantsotrika avy amin'ny gouvernemanta sinoa sy ireo teratany sinoa eto Madagasikara. Nambarany ihany koa fa tokony atao miendrika toy ny tsy nataona kely ny eny Behoririka ka iravaka ny loko sy ny lanterna mena izay mampiavaka ny Chine. Eo amin'izay fifandraisan'ny Madagasikara sy Chine izay hatrany dia ho amafisina izay fifandraisana ara-toekarena izay eo amin'ny Chine sy Madagasikara amin'ity taona 20 sy 2020 ity amin'ny alalan'ny fametrahana ny sampan'ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine raha ny fanamariana izay nentin'ny filohany izany fikambanana izany. Ny aona tamin'ny mpiatsehatra samihafa moa ity fikambanana ity tamin'ny fitsidian'izy ireo tany Chine farany teo. Fanampanazavana avy hatrany. Farany taona teo zany nisy fitsidiana nataon'ny tenanay tany Chine dia anamafy indrindra izay fifandraisana izay. Inona ilay natao tany nanokatra ny fikambanana zany nanokatra sampana any Chine mba hampalako kokoa ny fahatongavan'ireo mpandraharaha eto amintsika. Zany hoe zany ny fikambanana no manampy an'zareo mitady ny hoe inona ny ilainy hoe mpiara-nombonatoka ve mitady inona zao dia zay zany manampy an'izay ary mampalaky ny zavatra tokony ataony zany. Ary le taratasy fananganana an'le bureau fandraisana any zany efa
azo tena hoe vita satria efa nandalo tany amin'ny ministeran'ny raharaham-bahintsika dia nandalo taty amin'ny masovonsono ary efa netoerana zao izy dia mino aho fa atoato dia mivoaka le fipetrahan'ny ara-pomba ofisialy any ny zavatra tena nanitona ny saiko tamin'le fitsidihana tany a dia le niona tamin'ny ry zareo hoe ivitoerana miandraikitra ny fametrahana tanàna vaovao sy ivitoerana manao fikaroana momba ny toerana afakabo zany zany a Madagasikara ilaina tena ilaina mihitsy satria raha arabaritra fantatsika hoe ny arabaritra zany tsika amin'izareo sinoa zany a no mpiara-miasana akaiky voalohany indrindra amin'ny arabaritra faharoa isika manana an'le vina hoe anao tanàna vaovao atsyaroa nitsidika an'ireny zay toeran'ireny zany za teo tany a dia hoe ao amban'le tanàna le vaovao zany aorina any a efa misy fotodrafitrasa beta be hoe ay zany lalan'ny rano maloto ay zany lalan'ny herinaratra ay zany lalan'ny gaziny zareo moa ny gaziny azy tonga dia ampiasaina eny an-tokantrano reny zavatra reny zany a mipetraka mialoha alohany amorona le tanàna zavatra reny tena za mahita hoe tokony afaka manao fiaraha-miasa matotra amin'izareo. Eo amin'izay pejiny toe-karena izay hatrany dia mitentina 2 miliara sy 700 tapitrisa mahery eo ny teti-bidiny entana tratrany teo anivon'ny fatijeranana omaly vokatra izay misy fiantraikany amin'ny fahasalamam-bahoaka ary amidy amin'ny alalan'ny tambajotra serasera toy ny Facebook. Rehefa nahazo vaovao ny avy eo anivon'ny fatiseranana fa misy ireo vokatra ahina ho an'ny fahasalamana varotana dia nanao fanadihadiana ka tratra ary nogiazana ny fanampin-tsakafo voarara na complément alimentaire interdit mitotaly 900 sy 700 kilo savony mampahiny 300 sy 300 boritra ary dité mampahiny tetina 720 sy 200 tapitrisa ariary mahery. Mitotaly 2 miliara sy 700 tapitrisa ariary mahery eo ny teti-bidin'ireo entana tratra ireo. Taoriny ny fitiliana nataony teo anivon'ny sampandraray mandraikitra izany ny ACSQDA dia voamarina fa loza ho an'ny fahasalamana ireo vokatra ireo izay nampidirina ary novarotana teto an-toerana nefa tsy nazahoana ny fahazahoan-dalana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka akory. Ilaina moa ny certificat de consommabilité ho an'ny vokatra toy ireo. Ny essence de kangourou izay amidy réal ariary ny singany no tena mahasarika ny mpividy noho izy voalaza fa manatitra na aphrodisiaque. Amin'ny alalan'ny tambazotra serasera toy ny Facebook no tena amarotana azy. Ny fatiseranana dia miantso ny mponina mba hampandre vantany vao mahita famarotana vokatra mampiayay ary miantso ihany koa ny mpanjifa mba homailo ka tsy ho voasarika amin'ireo vokatra izay misy fiantraikany ratsy amin'ny fahasalamana. Amin'izao farany herinandro izao dia manome tolotra miavaka ny Vertigo restaurant etsy amin'ny Central Hotel Tsaralalàna ka ho andram-pitso dia manome tolotra maro ho an'ny mpanjifa izy ireo amin'ireo tsiro-tsakafo maro samihafa hita ao aminy. Manome tolotra vaovabe ho an'ny mpanjifa ny Vertigo restaurant etsy amin'ny rihana fahadimin'ny Central Hotel etsy Tsaralalàna. Ka ho an'ny rahampitso sabotsy dia manome tolotra miavaka amin'ireo tsiro-tsakafo izay nahafantarany maro azy ny ekipan'izy ireo miaraka amin'ny animation bara ihany koa ary ny alahady kosa dia mivoha atoandro izy ireo. Ny farana ny herinandro izay atao amin'ny Vertigo restaurant Central Hotel 5e étage de Central Hotel dia tsy mitsahatra foana mitady zavatra mba hialana voly kely rehefa farany herinandro ka ao anatin'izay indrindra izay atao amin'ny Vertigo restaurant dia manomana buffet amin'ny sarany 29 000 ariary fotsiny spécialité indienne izy io misy spécialité France européenne ary ny spécialité malagasy 29 000 ariary izy za teo ao anatin'izay buffet à volonté izay ianao dia efa rotsorotsiny amin'ny ambiance musicale ianao
a isaky ny sabotsy ariva manomboka amin'ny 7 ora tsy diso izany hoe manomboka amin'ny 7 ora mandrapatapitry ny ambiance ao anatin'ny saly eo ihany koa ny alahady dia tsy adino zay tena nataontsika ho an'ny fianakaviana iray manontolo mihitsiny raha fianakaviana ianareo na groupe na société dia aza misalasala manantona nefa ny isaky ny alahady koa dia misokatra manomboka amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 3 ora ariva ankoatran'izay nefa nda ohatra ka tsy mahatratra ireo fotoana anatoy ireo ianareo izay eto amin'ny vertigo ihany koa dia efa manana ny menu à la carte zay misy les spécialités indiennes zay tadiavinareo eo ihany koa ny spécialité malagasy ny spécialité européenne zay tsy miala amintsika aza misalasala manantona anay aty amin'ny 5e étage ny central hôtel raha mahalinanao zany 29 000 ariary fotsiny ny vidiny buffet atsika volonté atsasabidy izay ho an'ny ankizy raha ohatra mitondra ankizy raha mitondra ankizy ianao izany hoe tsy mando 29 000 ariary ny ankizy fa atsasaky ny vidiny izay ny après midi moa zany dia efa araky ny efa voalaza teo foana dia misokatra izay ny restaurant vertigo 5e étage ny central hôtel dia misokatra 7 jours sur 7 manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny folo sasany hatramin'ny 1 ora alina misy ny service petit déjeuner ato aminay misy ny déjeuner ary misy ny dîner aza misalasala ary raha ohatra mahalinanao zany buffet à 29 000 ariary zany aty amin'ny vertigo dia miantso ny laharatabianao mantsara manao réservation ihany koa sao dia tsy mahazo ale table na mahazo ale toerana tena itadiavintsika izy ato amin'ny vertigo dia manana salle mazakatra amin'ny 120 personnes eo ihany koa ny rooftop anankiroa zay manome vue malalaka be hitantsika ny Antananarivo renivohitra ka aza misalasala fa arak'izay hitantsika amin'ny sarotra ao dia ambiance be mihitsy ato amin'ny vertigo isaky ny weekend sabotsy ariva sy ny alahady atoandro amin'ny andavanandro moa ny vertigo restaurant etsy amin'ny riana fahadimy central hôtel dia manome menu à la carte ihany koa mivoa amin'ny 7 andro amin'ny 7 andro moa ny vertigo restaurant etsy amin'ny central hôtel tsara lalàna iverenantsika kosa ny pejiny politika ny tolakandro teo no totosa ny famindram-pahefana teo amin'ny bentanàna ny commune Talatamaty district Ambohidratrimo teo aloha sy ny bentanàna vaovao Rarinoasy Eli Dominique ny fanatsarana ny fitantanana ny commune sy ny fanadiovana izany tanàna izany no isan'ny laharam-pahamehana nandray ny asa mahabentanàna ny commune Talatamaty district-ny Ambohidratrimo androany ny Rarinosy Eli Dominique candidat natolotry ny team tamin'ny fifidianana tamin'ny 7 novambra lasa teo totosan'ny folakandro teo ny famindram-pahefana teo aminy sy mibentanàna mpisolo toerana ny laza ny bentanàna vaovao Rarinoasy Eli Dominique fa hitondra fanatsarana ny fitantanana ny commune misokatra amin'ny fiaramiasa amin'ny rehetra ny tena ny fampandrosoana ny commune Talatamaty totosany moa zany ny famindran'ny pahefana natao tamin'ny maire par intérim ny commune Talatamaty sy ny maire vaovao ny tenako moa zany totosandroany dia manomboka ny asa ka ny hitako laharam-pahamehana aloha amin'izao zany dia iarahantsika mahita faky be tao amin'ny commune Talatamaty aloha voalohany indrindra io le atao hoe vahiakandrina sady marary mahamenatra ka izahantsika io ny analan'io resaka fahadiovana io aloha zany ary manarak'izay izahantsika hovaina manomboka izao ny fomba fiasa eto amin'ity commune Talatamaty ty zava-misy moa teto dia betsaka ny tarainan'ny olona amin'ny resaka fitantanana indrindrandrindra fitantanana na ny ataoko hoe fomba fiasa raha taratasy fanaovana taratasy ireny ary izahantsika ireny ho hatsaraina izahantsika ireny avoazina ary izahantsika ny tantana izany hoe anaovantsika ny bonne gouvernance ny commune Talatamaty manomboka izao zava-misy no voatonga amin'ny toerana ny tenako izao fa hiezaka hitondra fahafahapo ho an'ny mponina eto amin'ity commune ity ary hojerentsika miandalana eny fa mabe ny tanàna ny tenako amin'izao moa zany dia be ny tanànan'ny mponina Talatamaty ary vonina ny ara-iasa amin'ny rehetrarehetra misokatra amin'ny varavarana ho an'ny olona rehetrarehetra ho fampandrosoana n'ity commune ity ka tiako tenenina amin'izay zany tsy mifidy fiarahana politika tsika amin'izao fa fampandrosoana ny ilaina ny tsodran'ny bentanàna vaovao Rarinoasy Eli Dominique ny bentanàna mpisolo toerana mba havita be amin'ny fitantanana ny commune Talatamaty nampahafantarina tamin'ity fotoana androany ihany koa ireo mpanolotsaina fito vaovao ny commune Talatamaty mpanolotsaina izay avy amin'ny team IRK ary tsy miankina pejiny finoana kosa indray dia fitompivavahana lehibe tetsy amin'ny
Rovan'ny Manjakamiadana no nanomboana ny fanamariana ny fahadimapolo amin'ny 10 taona ny siny ny toeram-panomanana mpitandrina ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara na ny FJKM. Araka izany dia mankalaza ny fahadimapolo amin'ny 10 taona ny toeram-panomanana mpitandrina eto amin'ny FJKM ka maro ireo hetsika entina hanamariana izay fankalazana izay amin'ity taona ity. Efa natsangana ihany koa ireo komity manomana izany fankalazana izany. Arao ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Mamy Rasamoely. Toeram-panomanana mpitandrina 5 no misy eto Madagasikara ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara dia ny kolejy teolojika Ambandritsara, Fianaratsoa, Ambatondrazaka, Ivato ary ny fakulté teolojika Ambatonakanga. Mankalaza ny fahadimapolo amin'ny 10 taona ny toeram-panomanana mpitandrina amin'ity taona 2024 ity izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany tamin'ny alalan'ny fitaovam-pivavahana izay notarihan'ny mpitandrina Randriamampionina Alfred ary ny toritenin'ny filohan'ny FJKM Irako Andriamasoa Ami. Tetsy amin'ny Rova Manjakamiadana moa no nanatanterahana izany. Nampahafantarina androany ihany koa izy 17 mianadamianaka mandrafitra ny komity manomana ny fahadimapolo amin'ny 10 taona izay tarihan'ny mpitandrina Ravelosoa Andriamamonjy Mikael. Sarobidy ny fananana toeram-panomanana mpitandrina ary tsy misy fiangonana mandroso raha tsy misy izany. Mila miara-miasa araka izany ny fiangonana sy ny toeram-panomanana mpitandrina. Maro ireo hetsika entina hanamariana ny fankalazana raha toka ny volana Jolay 2024 izao no hanamariana ny ivony. Tanjonay ao anatin'ny fotoana dia ho tsapa ny fiangonana fa sarobidy ny fananana toeram-panomanana mpitandrina. Zay zany tena asa miandry eo ampelantananay mba ho tsapa ny fiangonana fa sarobidy ny fananana toeram-panomanana mpitandrina satria tsy misy fiangonana mandroso raha tsy misy mpitandrina ao anatin'izay. Zay zany ao anatiny atao hoe tsangan'asa mankadiny. Fa ny anankiray faharoa dia izao, tsy hoe ho tsapa ny fiangonana fotsiny ny mahasarobidy ny fananana toeram-panomanana mpitandrina fa dia ho tsapa ny fiangonana fa miara-miasa amin'ny toeram-panomanana mpitandrina ry zareo ka dia manantena fiaraha-miasa feno sy mitohy amin'ny fitandremana rehetra miisa 9,000 manerana ny Madagasikara ao aoriana zao taonjobily izao. Manantena zany fa samy andraiandraikitra atao hoe toeram-panomanana mpitandrina ny fitandremana miisa 9,000 fa raha isika fitandremana 9,000 eo no indray andraiandraikitra amin'izany atao hoe toeram-panomanana mpitandrina izany dia azo antoka fahanisany toeram-panomanana mpitandrina amin'ny rapiratra indrindra maneran-tany mihitsy azy ny toeram-panomanana mpitandrina FJKM raha tonga amin'izany tanjona izany isika. Ko dia mieto aho zany dia manentana sahady ny fitandremana rehetra mba hisotolotra anatanteraka izany asa izany. Ary menankiray tanjo fahatelo izay retiretinay dia ny fananganana tsangam-bato amin'ny endrika hita maso. Miantso ny fanjakana ny mpitandrina ny fiangonana ny komity mba hifanohana sy hitodika amin'ny toeram-panomanana mpitandrina. Hatreto misa 9,000 ny fitandremana manerana ny nosy. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa dia mbola ambony ny tany zaza mitsoka andaharana any an-tsekoly ho an'ny fanabeazana ambaratonga voalohany raha ny eto Madagasikara. Ny fanabeazana nefa dia isan'ny fanohitra amin'ny fampandrosoana sady ihany koa ahafahana miady sy miala ao anatin'izay fahantrana izay. Fampianarana ambaratonga voalohany maimaim-pona tsy maintsy atao ary tsara kalitao io no isan'ny tanjon'ny fikambanana misehatra eo amin'ny fampianarana. Androany moa no nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny fanabeazana ka isan'ny nanamarika izany izy ireo tetsy amin'ny AFT Andavamamba. 17 amin'ireo zaza zato voaray amin'ny ambaratonga voalohany no mahatojo hatramin'ny farany ny taona fahadimy na ny klasy T5 izany hoe ny 30 isanjato no mitsoka andaharana. Ny tsy fahampian'ny enti-manana no matetika tena antony ialany ankizy amin'ny fianarana. Raha ny atotanisa avy amin'ny Instat dia 20 isanjato amin'ny fianakaviana no miditra noho ny fandaovana saram-pianarana ary ny 40 isanjato ny vola miditra amin'ny fianakaviana no natokana amin'izay fianarana izay.
mila fiarahamentany rehetra nefa ny atratrarana ny tanjona indrindra fa ny fanjakana amin'ny fampitomboana ny teti-bolam-panjakana natokana ho an'ny fanabeazana izay hatreto 5 isanjato amin'ny teti-bolam-panjakana ihany ary 2,9 isanjato amin'ny PIB. Manaitra ny fitondrana araka izany ireo fiarahamonim-pirenena ampiakatra ny teti-bola atokana amin'ny fanabeazana sy atratrarana ilay tanjona dia ny fampianarana ambaratonga fotony maimaim-pona ary tsara kalitao. Satria moa ny fampianarana dia mikasika ny rehetra ary miantoka ny hoavin'ny taranaka faramandimy dia miantso ny fanjakana izahay mba hampiakatra ny teti-bola natokana ho an'ny fanabeazana ka hahatonga ny fampianarana amin'ny ambaratonga voalohany ho maimaim-pona. Tsy maintsy atao ary tsara kalitao. Resy lahatra izahay farafarantsy ny fanabeazana no antony fahantrana lalina sy ny faharefoan'ny firenena. Manamafy koa izahay fa ny fisitrahana ny fampianarana tsara kalitao no lalana mankany amin'ny fampandrosoana maharitra ny firenena. Isika rehetra fanjakana, sehatra tsy miankina, fiarahamonim-pirenena, sehatra politika dia afaka mitondra fanovana tsara ho an'ny fanabeazana ho an'ny tanjanaka. Ny fianarana miova tsara indrindra. Isany koa ny famoahana document de plaidoyer momba ny fanabeazana ataon'ireto fiarahamonim-pirenena ireto. Amoaka document de plaidoyer zay zany hoe tsy voaka rapitso izy io fa tena mbola lavitrezaka zany dia izay rehetrareo amin'ny spécialité anananay misy juriste, misy enseignant chercheur, misy économiste sy ny sisa zay tsy ho voatanisa eto dia anao zay faraherinay anao an'le plaidoyer zany ametraka ny document io eo anivon'ny Assemblée nationale sy izay afaka manapa-kevitra ny amin'ny budget dia alefa ihany koa amin'ny manapahefana rehetra afaka manapa-kevitra amin'ny politika ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara. Anao fifaninanana horonan-tsary fohy misokatra amin'ny besiny maro hanasongadinana ny sekoly fanabeazana fototra ary anehoana ny zava-misy eo amin'ny lafin'ny fampianarana amin'izao fotoana izao ihany koa ireto fikambanana ireto. Mbola hijanona eo amin'izay pejin'ny fanabeazana izay hatrany isika ao anatin'ity fanadihadiana nataony Narindra Raherimanana sy Mamira Samuely ity. Maro ireo asa ho fampivoarana sy ho fampivelarana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara ka ahafahana manatanteraka izany dia samy manana ny tetikasany sy ny vina ho amin'izany fampandrosoana izany ireo ivitoerana samihafa. Samy manana ny tetikasa mpampandrosoany eo anivon'ny firenena ireo fikambanana sy ivitoerana samihafa ka ho an'ny ONG Sud Madagasikara dia maro ireo tetikasa entin'izy ireo ho fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara toy ny fananganana fototra-afitrasa ho an'ny sekoly. Nanomboka ny taona 2024 dia maro ireo fototra-afitrasa natsangana toy ny lycée anankiroa tao amin'ny commune ambanivohitra Marambaro sy Ranomafana, ireo CEG3 sy ireo EPP10 naorina tao amin'ny commune ambanivohitra Mahatalaky. Tanjon'izy ireo ny hanome fahafahana ireo ray aman-dreny lavitoerana hisitraka fanabeazana sy fampianarana ny zanany. Misy projet roa lehibe zany izay ifandraisan'ny SID amin'ny resaka éducation dia ny projet sekoly. Ny projet sekoly moa zany dia fananganana fototra-afitrasana sekoly any amin'ny faritra Anosy any amin'ireo les zones izay somary lavidavitra ny tanàn-dehibe zany. Ny fandehan'izy moa zany dia ny communauté no manao demande dia les demandes zany analyse SID suivant économique, social ary amin'ny resaka financière dia raha ohatra ka favorable ny analyse zany dia SID zany no mandray an-tanana ny fananganana ny fototra-afitrasa na eo any amin'ny EPP na CEG na eny amin'ny lycée. Fanampin'ilay fototra-afitrasan'ny trano-tsekoly ary zany dia misy ihany koa zany fananganana latrine, fananganana coin ho an'ny cycle menstruel ho an'ny zatovovavy ary misy projet izy farany teo tamin'ny SID Madagasikara zany dia nampiana zany trano ho an'ny mpampianatra izy. Ankoatra izay dia manao fanentanana amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy ihany koa izy ireo. SID Madagasikara zany politique générale ny SID Madagasikara dia hoe fiarovana ny ankizy, ireo olona zany vulnérable dia ny enfant sy ny femme zany. Dia SID Madagasikara zany dia mandray tanana raha sendra misy hoe zavatra tsy mety atao amin'ireo ankizy ireo. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fampianarana ny tetikasan'izy ireo.
eo amin'izay tontolo ny fanabeazana izay hatrany dia maro nangataka ny fanatsarana ny tombotsoany no efa nivaly amin'izao fotoana izao. Isan'izany ny mpampianatra Frame manampidirina ho mpiasam-panjakana ho an'ny mpianatra nivoaka avy ao amin'ny École Normale Supérieure na ny ENS manokana dia tsy mbola nisy filoham-pirenena sy minisitra teo aloha nampiditra mpianatra nivoaka avy amin'ny ENS betsaka indrindra miisa 900 mahery. Mpampianatra anazy fampihofanana avy ao amin'ny sekoly ambony fampihofanana mpampianatra na ENS miisa 900 mahery no nampidirina ho lasa mpiasam-panjakana. Araka ny nambarin'Andriambatora Zafy Mamonjy, Fidy Manantsoho, Andriana John, mpandrindra nasionaly Sonose Mada, dia tsy mbola nisy filoham-pirenena sy minisitra nitondra teto ka nampiditra ireo mpampianatra nivoaka avy amin'ny ENS betsaka indrindra sahala amin'izao. Tamin'ity fitondrana ity tokoa vao nisy an'izany nampiseho ny fahavononana noho ny fiara-miasa amin'ny fanjakana araka izany izy ireo ary vonona ny zarantraikevany araka ny toromarika avy amin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Ramatoa Volahaingo Marie Thérèse. Ankoatr'izay dia namarika ny tsingerin-taona ny mpianatra nivoaka avy amin'ny ENS amin'ity taona ity ka any Fianaratsoa no tanterahana ny lanonana mifandraika amin'izay. Pejin'ny kolotsaina no entintsika hanakatona ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Olana ho an'ny malagasy ny fampiroboroboana ny sehatry ny asa soratra malagasy satria maro ireo olana sedran'izy ireo amin'ny fanaparianareo asa sorany araka ny nambaran'ny mpanoratra ny Vetso Androany. Ity mpanoratra ity moa izay mankalaza ny faha-telopolo taona ny seharany teo amin'izay resaka fanoratana izay fanadihadiny Narindra Rahery-Manana sy Mamy Rasamoely. Nankalaza ny faha-telopolo taona ny nikorianan'ny peniny ny mpanoratra ny Vetso Androany tetsy amin'ny tranombokim-pirenena Anosy ka maro ireo fifampizarana nentina nanamariana izany izay natrehan'ireo tompona ndraikim-panjakana maro. Mifono ny tantaram-piainany ny ankamaroan'ny asa sorany ary ahitana ireo trangam-piarahamonina maro samihafa ihany koa. Araka ny nambarany dia maro ireo dingana nolalovany nandritra izay 30 taona izay. Araka izay 30 taona izay raha atao hoe ankizy izy dia atao hoe fa ao amin'ny taonany manambady. Be dia be tokoa ny lalana ny diavina mariana aloha fa fony mbola mpitovy ny Vetso dia efa nanoratra. Rehefa niditra tao amin'ny tokantrano indray izy dia vao maika ny amafy ny fanoratana be dia be ireo matetika moa izany mpanoratra matetika ny fiainany. Misy ihany ireo trangam-piarahamonina fa matetika ny fiainany. Mety tsy hitovy ny mpanoratra rehetra. Betsaka ny fiolahana, tao ny lalana mahitsy, tao ny fidinana, tao ny fiakarana. Fa dia soron'Andriamanitra fa nahatratra izay fa 30 taona ny korianan'ny penina izay. Manao ahoana ny tontolon'ny fanontana ny hoe asa soratra raha ny eto Madagasikara manokana? Mampalahelo satria tsy ampy vola isika malagasy. Be dia be raha ny Vetso manokana efa manana atao hoe boky folo izy ao. Tapitra hatreo koa tompoky lahy sy tompoky vavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra amin'ny TV. Veloma tompoko.